Satria kosa alakamisy rahampitso fivoahan'ny gazety Soa, indro ary ny lohateny misongadina ao anatin'ny gazety Soa, fintinina amintsika fohifohy. Dimy taona izao no niarako taminao Niara-dia, nifankatia, nifampitantana tsy nifandao Nitoky nifampizahaina. Ny soa laharana faha 309 indray no hivoaka manomboka rahampitso. Toy ny mahazatra anao dia ahitana ireo karazana lahatsoratra iresahana momba ny lamaody no amin'izay rahampitso izay. Ka ho amin'ny gazety laharana faha 390 hivoaka rahampitso dia ny lamaody ny Princesse Victoria ao Suède indray no hampahafantarina anao. Mbola eo amin'izay lamaody izay hatrany fa eo amin'ny lehilahy indray kosa no resahana dia ny karazana taovolo tian'ny lehilahy indrindra izay indray no hampahafantarin'ny Soa antsika ho amin'ny rahampitso. Resahan'ny Soa amintsika ihany koa fa ny palitao jean hanafanana anao mandritra ity ririnina ity indray izao koa no malaza. Ny Soa rahampitso ihany koa dia mampahafantatra antsika eo amin'izay lamaody izay ihany fa miverina ho lamaody indray izao ny sabot. Eo amin'ny resaka fahasalamana sy sakafo kosa indray dia mampirisika antsika hihinana yaourt ny gazety Soa satria tsara ho an'ny fahasalamana ny fihinanana azy. Ny lasopy sy ireo karazany maro samihafa, izany indray no ampahafantarin'ny gazety Soa amintsika. Ho amin'izay rahampitso izay dia hitantsika ao anaty gazety Soa ihany koa ny zava-misy maneran-tany. Ka ampahafantarina antsika fa maro ireo kristianina enjehana noho izay finoany izay maneran-tany. Santionana amin'ny lahatsoratra ho hitanao anaty gazety Soa rahampitso izay, fa ny famakianao azy iray manontolo no ahitanao ireo karazana lahatsoratra maro samihafa efa nomanin'ny ekipan'ny gazety Soa ho antsika. Aza adinoina na dia ny rahampitso maka ny anjara gazetinao eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Izay ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no hanakatonana ny pejin'ny fampahalalam-baovao. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Aza adino fa Andriamatoa Naivo Raholdina no vahinin'ny fandaharana Resabe aorianan'izao fampahalalam-baovao izao eto amin'ny fahitalavitra MATV. Manome fotoana ho anao kosa ny tenako amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.